Ny mety toetry ny andro eny Andramasina, ny alarobia 27 septambra 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 28 septambra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampilazana fampitandremana fa ahitana hatrany isika mpampiasa ranomasina mba hitandrina. Ho amorontsiraka atsinanana, tanjon'ny Boaomby hatrany Tanjon'Angotsy, anoran-tandrifin-drahona indraindray, ho avy atsimo somary atsimo atsinanana handrivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hatratra 45 kilometatra isan'ora manakaiky ny tanjon'ny Boaomby. Anonjabe na Aerobe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 2 hatramin'ny 2,9 metatra. Hisy alon-drano avy any atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana miatoato, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana handrivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,4 hatramin'ny 1,9 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, Andrahona Mahalana, ho avy avaratra atsinanana handrivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hatratra 37 kilometatra isan'ora ny atsimo Vaingandrano. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany Tanjon'ny Vohimena, Ibaliaka masoandro, ho avy atsinanana na atsinanana somary avaratra atsinanana handrivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Anonjabe na Aerobe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy any atsimo. Ho amorontsiraka andrefana, Tanjon'ny Vohimena hatrany Tanjon'Ankaboa, Ibaliaka masoandro, hiovaova ny rivotra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana kosa izany amin'ny fara-fe-potoana ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia manodidina ny 1,4 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankapoa hatrany tanjon'ny vilan'andro. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ny alina sy ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa na avaratra andrefana ny rivotra ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 0,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjon'ny vilan'andro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, ho avy avaratra andrefana ny tolakandro ka 28 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 0,5 hatramin'ny 1,2 metatra. Analalava hatrany tanjon'ny Bobaomby. Andrahona ny ala manakaiky ny Nosy Be, ho avy atsinanana ny rivotra manakaiky ny tanjon'ny Bobaomby ka ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Any an-kafa, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ny alina sy ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy avaratra andrefana kosa izany tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 0,5 hatramin'ny 1,2 metatra.